Manatitra ny araby indray tomboky lahy sy tomboky vavy tonga soa ato anatin'ny fandaharana Journal de l'économie amin'ity anio ity. Mahakasika ny sehatry ny fitaterana eto Madagasikara indray no horesahana androany. Isy ny vahiny nasaina manokana iresadresaka mom'izay fa mialohan'izay dia andao anaraka fanadihadiana iray. Miankin-doha amin'ny sehatry ny fitaterana ny 7% ny sehatra asa rehetra mampidi-bola eto Madagasikara. Manomboka amin'ny fifamezivezen'olona manatanteraka ny asa mandraharaha hatramin'ny famoaham-bokatra. Saika miankina amin'ny sehatry ny fitaterana avokoa. Tsy mipetraka mazava ankilan'ny rafitra mifeny asa fitaterana eto amintsika ka tsy ahafahana misitraka ny tombony araka ny tokony ho izy. Sarandalana zao raha ny tena marina dia any amin'ny par kilometrika no tokony bazena ny frais. Nefa raha eto Madagasikara, zany nefa dia hafa ny frais amin'ny lalan-dratsy, hafa ny frais amin'ny lalan-tany, hafa ny frais amin'ny lalana tsara. Ireo zany dia efa tsy voapetraka izay. Io zany efa anisany ataontsika hoe olana amin'izay fanontaniana apetraka anao izay hoe maninona moa ny asa fitaterana no tsy hita ny tena hoe vokatra tsara azo aminy. Inona dia vokatra tsara tsy azo aminy zany dia hoe tokony hanome kalitao, qualité de service zany, na any amin'ny matériel eo amin'ny fiara io, na amin'ny ataontsika hoe fandraisana amin'ny foto-drafitrasa, andraisana amin'ny mpandeha, eo koa zany amin'ny lafiny ataontsika hoe système na ny teknôlôjia, tokony efa ampiasa teknôlôjia ny taxi borosy amin'izao nefa mbola sahirana ny ankabeazany. Mbola maro anak'izany ny olana sedray ny sehatry ny fitaterana amin'ny ankapobeny. Isan'ny voakasika betsaka ny mpandraharaha mampiasa fiarakodia. Ireto faran'izay mahatsiaro maty-antokantrano manoloana ny zava-misy marina. Misy manana resety izy anatin'ny ray volana, ataontsika hoe io ny resety dia ny 70% io resety io zany dia lasany ataontsika hoe entretien ny fiara fotsiny sy ny volam-panjakana. Ny 30% no ataontsika hoe mba miditra amin'ny tompony fiara. Nefa ny investissement natao, ohatra fotsiny tsy misy transporteur ka anana vola ataontsika hoe madiodio anatin'ny ray volana iohatra ny 700 ou 800 000 ariary. Ka io 700 ou 800 000 ariary io dia tena ara-pitahana amin'ilay vidin'ilay fiara ny vidianana azy. Izay any amin'ny ataontsika hoe 60 à 70 millions d'ariary. Dia tena ohatrany hoe tena ataontsika hoe tsy matianina zany. Nefa moa le izy maha-service public azy zay, ny olona rehetra koa malalaka tsisy lalàna manakana hoe reto ny critère vao afaka manao transport ianao. Raha ampitahana amin'ireo firenena Afrikanina maro, mbola lavitrezaka ny fanatsarana ny sehatry ny fitaterana eto Madagasikara. Torak'izay ihany koa ny fanitsiana ny lalàna samihafa, ahafahan'ny fitaterana miditra amin'ny sehatry ny matianina ary itera-boka-tsoa marina ho an'ny toe-karena. Raha ny ao Côte d'Ivoire manokana, 7.2% ny vola ampidiriny sehatry ny fitaterana anaty PIB na ny produit intérieur brut. Arak'izany dia André Matorana Evson Fidy, tale Général lefitry ny tobim-piantsonana Andotapenaka no vahiny fandaharana Journal de l'économie amin'ity anio ity. Miarabanao, isan'ny sehatra tsy azo ialana ary ankinan'ny firenena amin'ny ankabeny sehatry ny fitaterana mialohany irosona amin'ny votoatiny. Tsara ihany ho fantatry ny rehetra angamba ny mahakasika ny isan'ny olona mifamezivezy raha ho an'ny garmaky Andotapenaka manokana, manahoana ihany koa ny isan'ny fiara-miaingany an-toerana isan'andro. Voalohanteny dia faly miarabanao namana ary faly miaraba ny mpijery ny fahitalavitra rehetra mandrena Madagasikara. Ao anatin'izay dia raha voaresaka hoe fitanterana na hoe ny transport ndresana dia zavatra somary ngeza dia ngeza tokoa izy io, indrindra ny transport routière na ny fitanterana an-tanety zany dia mizara zavatra maro ary anisan'izany ny eo anivon'ny tobim-piantsonana gare routière maky Andotapenaka dia hita hoe fantatra hoe misy ngeza dia ngeza tokoa izy io satria mahatratratra eo amin'ny 420 isan'andro eo ny fiara miala eo amin'ny toerana io, zany hoe manodidina hatrany amin'ny 720 mahery kely isan'andro ny olona mivezivezy ho an'ireo zay miondrana makany amin'ny faritra. Fa mazava ho azy koa ny tonga avy any amin'ny faritra koa zany dia mitovitovy amin'izay ihany, zany hoe eo amin'ny 10,000 mahery kely eo zany ny olona mifamezivezy ao anatin'io tobim-piantsonana gare routière maky Andotapenaka io.
raha ho an'izay olona manodidina ny 5,000 zay azo lazaina ho maro ihany a, izany hoe mety manodidina ny ohatrinona ny hoaniny ny vola, mety hoe isan'andro mifamezivezy eny an-toerana miainga avy amin'ireo isan'olona hoe mifamezivezy ho an'ny garmaki ireo. Izy io dia azo sokajiana satria azadino aloha fa misy aksa maromaro ao. Misy ny tsotsika hoe ny RN1 zay mahazo an'io tsirony mandidy, dia ny sarandalana eo zany a dia samihafa, zany hoe eo amin'ny ray alina eo ny sarandalana. Eo ihany koa ny RN2 zay mahazo an'ny toamasina, dia roa alina ny sarandalana. Misy sarandalana angamba fa mahakasika ny hoe vola miditra ho antom-piantsonana mihitsy, mety hoe tombanana manodidina ny ohatrinona isan'andro eo ny vola mifamezivezy miainga avy amin'ny isan'ny mpandeha zay. Izay indrindra ny anonako an'izay tarifa izay satria ho tonga amin'izay hoe raha ohatra zany ka ohatrohatran'izay le sarandalana dia azontsika zany manao kajikajy satria ireo 740 zay ndresako teo tsy mandeha RN2 daholo na RN4 daholo fa mivelatra amin'ny faritra maro samihafa. Dikan'izay eo zany dia afatsika manao kajikajy hoe manodidina hatrany amin'ny afaka manao kajy zany tsika hoe raha 740 zany dia ataontsika moyenne roa alina ny frais dia izay ny anisany ny vola mivezivezy eo amin'io tobim-piantsonana io. Vola azo lazaina ho vola be tokoa raha izay no atao hoe anaovana kajikajy tsotsotra, nefa ny hatreto raha ny zavamisy tsy hita mipaka mivantana amin'ny resaka toe-karena ny vola azo samihafa avy amin'ny tisehatry ny fitaterany araka ny zavamisy hita amin'izao fotoana izao. Ny mpandraha rasy ny mpampiasa fiara maro ihany koa milaza ho matiantoka hatrany rehefa sendra misy ny fionana ho amin'ny mpanao gazety. Mety hoe manahoana marina ny zavamisy eo anivony tisehatry ny fitaterany iza marina moa zany ny tena hoe isan'ny mahazo tombony ao anatin'izay. No anay aloha zany eo amin'ny tobim-piantsonana, ho anay mpitantana ny tobim-piantsonana dia manamora ary izay indrindra no ametrahana an'ireo rafitra maro samihafa zay mbola ho resantsika moa rehefa velo hoe caisse unique zay anisany manatsara n'le fidiram-bola satria amin'izao fotoana izao raha ohatra ka kajikajitsika ohatra ny vidina fiara anankiray dia raha misy ny retour d'investissement dia tsy mahaverina akory an'le vidin'ny fiara ilay sehatry ny fitaterana teo aloha zany na amin'izao fotoana izao noho ny antony misy facteur maromaro zay mety mahatonga an'izay. Eo aloha zany tsy resakitsika afa-tsy ny hoe ny misy ny tsy de fahatombanany lalana zay raha tsika mahita aloha zany ho an'ny lalana sasany dia reny de efa miteraka fatiantoka ho an'ireo tompona fiara. Ary eo ihany koa ny fitantanana manoloana ny azo lazaina hoe ny mety hoe tsy fitandremana kely ataon'ireo mpamily ohatra na hoe misy zavatra miseho eny an-dalana zay tsy ao anatin'ny kady zay napetraky le mpampiasa vola dia anisany mitondra any amin'le hoe fatiantoka manoloana nyty resaka hoe tsy misy retour d'investissement makany amin'le tompona fiara satria azadino rehefa tsy mahazo tombony ireo tompona fiara ireo dia mety ho sahirakirana ny any amin'ny ekonomia satria azadino fa mandoa hetra izy ireo azadino ihany koa fa eo koa ireo mividy azo lazaina hoe vidy piesy dia tsy mahavidy piesy intsony izy ireo dia reraka le fiara dia mazava ho azy me mitotongana ilay fiara zany dia tsy misy intsony ny afahana manao hoe hividy fiara hafa indray afahana mampandroso an'le seha-pitaterana. Milaza ianao fa hoe maro ny fatiantoka terak'izay nefa ny raha ny zavamisy maro ny olona miroso amin'izay hoe fampiasam-bola amin'ny resaka fampiasana fiara zay. Raha ny zavamisy hita misy olona ray manana fiara 5 mety hoe manahoana ihany zany mety mbola mahatonga azy ireo misisika amin'izay hoe fampiasana fiara zay. Misy karazany ataoko hoe maromaro izy io fa sombony olona zaiko. Tsy tenitsika afa-tsy ny hoe ao ireo efa matianina, ireo matiana zany ireo transporteur zay efa io ny asa fivelomany dia tsy afaka anao zavatra hafa intsony izy manodina an'io fotsiny zany izy fa ny ampitombo mety sarotsarotra ny hoe mbola efa manana 5 izao dia ampitomboana enina mety sarotsarotra zay fa ny hoe ahoana ny tsy afatiantoka sisa sy ny hoe ahoana ny ampiodina an'io sisa zay sisa no ataony zareo. Dia misy indray nefany ireo zay tena mamotika an'ireo transporteur dia ireo zay mety hoe mialatsiny amin'ny fitenena mety hoe nahazo vola tampoka dia fiara hono mety dia lasa mividy an'le fiara dia ampiasainy misy mampiasa io fiara io dia le nahazo vola tampoka iny tsy mieritreritra akory hoe io fiara io ngeka afaka roa taona tokony izao ny atao entretien etcetera etcetera dia lasa manimba an'le seha-pitaterana mihitsy
ireo olona izay azo lazaina hoe nahazo vola tampoka reo, ary misy koa raha mety izy koa hoe olona manana andraikitra ambony mety hoe ty koa mety isy ampitaterana ty fa aleo mampiasa vola eto nefany rehefa tena miditra antsehatra ao anatin'io dia sarotra le izy amin'izao fotoana izao raha nikajy atao par rapport amin'ny hoe raha mandeha toamasina izy ohatra ohatrinona ny versement any avany pas plus de 250 000 ariary 300 000 ariary dia nefa izy ao anatin'ny herinandro mety 2 voyage ny vitany. Ahoana moa ny amerenana an'le ohatrinona ny vidina fiara ray hatrany amin'ny 60 millions d'ariary ny vidina fiara ray. Ahoana ny amerenana an'izany ao anatin'ny 4 taona nefa ny fiara io tsy maintsy misy jura ihany koa izy io. Dia eo zany no mety manahirana nyty sehatra hoe fitaterana mbahoaka ity. Zany hoe tsy tena le matianina no mampiasa an'le izy fa itsfoan'ireo zay mbola veriko ihany hoe nahazo vola tampoka. Ary zay tokony ho jerena akaiky indrindra hoe aoka re mba ny tena matianina manao an'le asa dia mbo professionnel izy amin'izay fotoana izay. Ankoatran'izay nambaranao hoe fidiran'ireo olona tsy matianina ao anatin'io sehatry ny fitateran'io zay ihany koa manahoana ihany koa ny mahakasika ny rafitra mifeny fitaterana amin'ny ankabeny izay isany efa nanaovanao fanehoan-kevitra fa isany manapotika n'ity sehatra ity ihany koa. Izy io zany ny rafitra zay hitantsika hoe nisy teo aloha efa nambara foana hoe ny sehampitaterana teto amintsika nanomboka tany amin'ny 1976 efa nazavaina foana hoe efa 10 taona mahery aty aoriana teny amin'ny sisin-dalana teny tsika no nanao ny embarquement zany mazava ho azy dia nizotra nandroso tsikelikely zany hoe efa zatra teny sisin-dalana isika. Zao tsika zany zay isorana fitondram-panjakana efa miditra any amin'izany sehatry hoe matianina amin'ny fanarana fenitra amin'ireo fanamboarana an'ireo garotera mampiditra ireo fiara teny amin'ny sisin-dalana. Tsy afaka niala tamin'ny contexte isika. Ireo izay nisy andreo antsoina hoe mpanelanelana izay tsy tena miditra mivantana amin'le sehatra asa fa nakany amin'izy ireo ny apahan'ny vola tamin'ny ireo zay atao teo amin'ny sehampitaterana. Ary izay indrindra no ametrahana an'ireny hoe tompiantsonana ireny fa rehefa idiran'ireo atsotsika hoe mpanera dia manahirana le asa pitaterana satria lasa mihena hatrany amin'ny 700 500 ny vola mba tsy tenenako hoe 500 ny vola miditra amin'ny coopérative aloha dia avy eo miditra makany amin'le tompona fiara mazava ho azy efa zara raha misy hatrany amin'ny 500 sisa no miditra any amin'ireo tompona fiara ireo. Dikan'izay zay zavatra izay zany ny tokony ho jerena akaiky hoe ahoana ny tena ny anafoanana tanteraka mety hoe sarotra fa ny hoe tsikelikely makany amin'le sehatra matianina zany hoe miditra na tompiantsonana dia rehefa tafiditra na tompiantsonana izy dia zay tena mpiasana coopérative marina ireo guichet ireo bagagiste zay tena miasa ao anatin'le coopérative na mandrara ao anatin'le coopérative no tena manao an'le asa. Inona zany no isan'ny vahaolana rosonareo ho fanatsarana ny sehatry ny fitaterana amin'ny ankabeny? Ny sehampitaterana amin'ny ankabeny zao aloha ny zavatra tsara fantatsika mila jerentsika aloha hoe manao ahoana ity sehampitaterana ity. Tsy tentsika avatiny hoe transport routière. Izany transport routière zany dia mivelatra be zany. Zany hoe ny 2.9 isan-jaton'ny malagasy dia ao anatin'io sehatry ny miaina ao anatin'io fitaterana io avokoa. Zany hoe fitaterana tanety eto ndresahako. Tsy afaka miala intsony zany tsika fa tsy maintsy manova fomba famindra, manova fomba fiasa, manova ny paikady rehetra ahafahana miatrika an'izany satria efa 800 sisany zany zao ny sehampitaterana akoatra ny fitaterana antanety. Inona le karazana vahaolana isan'izany ve ny fametrahana an'ireny guichet unique zay napetraka ireny manahoana marina moa zany ny tena mahakasika anazy ireny izy ireny ihany koa izay nambaranareo fa isany natao fanatsarana ny fampidiram-bola ny tompiantsonana samihafa. Io misy fomba fiteny zay hoe zay mitambatra vato. Zany hoe misy tokoa aloha zany ny guichet unique. Efa misy an'izany zao anatin'ny tompiantsonana fa misy koa ny caisse unique. Le guichet unique aloha azavaiko. Ny guichet unique dia fitambarana coopérative maromaro hitambatra hoe izahay reto efa mitovy fomba fijery aleo zay hitambatra dia
mety tsara zany zao ny tena mety zany anisan'ny fampandrosoana zany hoe amin'izay fotoan'izay tsy misy tsony ny aksitsitona fa de efa milahatra tsara ny fiara hoe tourniza mandeha androany tourniza mandeha ohatrohatr'izay anisan'ny tombony lehibe zany fametrana an'le guichet unique fa tena tombony de le fametrana an'le caisse unique ina le caisse unique le caisse unique de efa azavaina foana hoe rehefa tonga amin'ny tompo-piantsonana ny olona anankiray de toerana iray no andoavany any sarandalana voalohany aloha dia voafehy le sarandalana tsy misy tsony zany le fekaran'le sarandalana hoe eto amintsika mantsy zavatra mitrango zany ary iainana zany hoe rehefa azo lazaina hoe fotoanany akaikaiky fety miakatra be sarandalana io miakatra hatrany amin'ny 70% misy ara miakatra 100% ny sarandalana rehefa tonga indray ny fotoanany hoe maintsoahatra ozy sika zany hoe tsy de misy mpandeha de midina le sarandalana inona indray ny fiatraikan'izay ny fiatraikan'izay de tsotra any amin'le mpampiasa vola any amin'le tompona fiara de tsy maintsy mieritreritra zany hoe tsy azo tsisy retour makany aminy fa dia inona ny atao mampiasa niny fotsiny izy mety ho faty antoko ary satria azadino fa tsy teny fotsiny afa-tsy ny hoe vidina sprinter moa ndesantsika eto vidina sprinter vidina crémaherana sprinter anankiray ane ka hatrany amina 10 millions d'ariary 9 millions d'ariary raha ohatra ka misy olana iny nefa par rapport amin'ny lalana eto amintsika tsy maintsy isy fiatraikany iny zay zany mahatonga an'le hoe tsy maintsy misy fanovana zay tsy maintsy atao aloha de ny fametrahana an'le caisse unique mba tsy iova le frais voatazona tsara ny frais zany ao anatin'izay zany de mahazo tombony loha le mpandeha eo anatin'izay ihany koa le resaka traçabilité satria azadiny fa ndresahana foana zany le hoe caisse unique le caisse unique ane élémentaire ao anatin'le système fa ny tena base ny système io de io le atsona hoe gestion routière sécurité zany hoe le fiarovana an'le asa pitaterana amin'ny akabe mihitsy io resaka caisse unique io fa le caisse unique moa no voatona ao anatin'le izy zany hoe inona zany traçabilité any mpandeha fa tsy ohatran'le taloha tsony hoe zay voasoratra any de voasoratra fa efa nanantsika amin'ny base maro arak'izay nambaranao zay ny hoe tombony azo na amin'ny fampiasana zany na ny caisse na ny guichet unique ihany koa raha iverenantsika mahakasika an'io nisy ny fitokonana nataony mpiasa fiara ny tany amin'ny tompo-piantsonana moa zany tany amin'ny faritra mahajanga iny eny tamin'ny fampalalam-baovao mahakasika zay mety hoe inona zany no isany antony natonga azy ireo nanohitra ny fametrahana an'io ny natonga azy ireo nanohatra dia mazava be mety nisy fifandraisana na hoe nisy communication tsy de tena mipasy tsara tao tsy nazava taminy tsara le izy misy ny eritreritra hoe overy asa diso zany ny préposé rehetra ny mpiasa ny mpandrarà rehetra de tsy voakitika na iray ary fa le système fotsiny novaina hoe raha teo aloha izy nandray an'le sarandalana de atobitsika amina toerana anankiray zay le izy sady araka nazavaina teo hoe isiny le traçabilité an'le mpandeha sy tombony lehibe roa matsy mivondresako teo mpandeha ny tompona fiara fa ny fanjakana koa de mahazo tombony ao anatiny eo inona ny tombony ho an'ny fanjakana afaka mijery en temps réel na resantsika koa hoe afaka manana historique mazava tsara am'izay zany hoe ny mpandeha rehetra nandeha tamin'ity taona ity de tafitra ao anaty base avokoa hatreto efa azo lazaina ho miverina amin'lohany ny sihatry ny fitaterana amin'ny akabeny isan'izany koa no anareo eo anivony garmakia manahoana kosa ny mahakasika ny fampanajana nireo fepetra ara-pahasalamana samy hafa ifehezana no mety firongatry ny valinaretina covid-19 indray mety hoe manahoana raha ho an'ny garmakia efa manomboka miverina amin'lohany avokoa ve ny seza manahoana ny zava-misy marina eny an-toerana ny eny an-toerana zany ireo fepetra fanajana fepetra ara-pahasalamana de mbola mipetraka foana eo zany ny misy ny fanasana tanana vao miditra amin'ny tompo-piantsonana fa eo anatanana an'ireo mpanjifa foana misy de somary mbola miteny foana ireo sécurité civile mba mampirisika azy ireo eo ihany koa mampirisika azy ireo mba hanao an'le arovava-orona satria de mbola misy ihany eny atsefatsefany eny tsy mampiasa an'izy io de eo ihany koa misy an'le tunnel misy an'le désinfectant de mazava ho azy ny famendrahana fanafody an'ireo fiara tsy tapaka ary mbola apiritsihana an'ireo tompona fiara sy ireo chauffeur foana hoe tsy maintsy mbola ataontsika zay ary na de tapitra ary ny amiana de zay tsy maintsy mitoy foana satria ny aretina de misy foana
dia mba fahatsika zany hoe miaina ampilaminana sy amin'ny fahasalamana tanteraka rehefa miditra anaty tompo-piantsonana. voaja ve mahakasika an'izay fepetra zay raha mandritra ny dimo zany eny atenatenandalana eny mety manahoana ny fipetraky ny fampanajana nireo fepetra samy hafa ireo, manahoana ihany koa ny isan'ny toerana amin'izao ve efa miverina amilony toy ny teo aloha sa manahoana? Ny isan'ny toerana aloha zany a raha araky ny nambaran'ny fitondram-panjakana dia tsisy miova. Ny fampanajana izay hoe fepetra izay a dia mbola veriky foana ihany. Io a dia tsotra be, misy mifanentanana fa io anjara ndraikitry ny tsirairay avy foana io zany hoe atraiza zahako a misy le valanaretina anjarako ny hoe miaro tena anjara ny atao hoe izay eo amin'ny tompo-piantsonana sy ny fanjakana manamorana zay atongavan'ny olona amin'izay fa ny olona tsirairay avy mihitsy ny tokony mahatsapa hoe le aretina ane ka mbola eo e. Fanontaniako farany angamba ny isany vaovao nisongadana tamin'ity herinandro ity ihany koa ny mahakasika an'ireo lohamasinina telo lehibe izay ampitondray ny FCE amelona indray ny fitaterana mampitohy any fianaratsoa sy manakary iny manahoana ny fahitanareo sehatra amin'ny fitaterana an'izay na dia hoe resaka fiarakodia aza no iantsoroanareo, manahoana no mety famelomana indray an'io FCE io? Izy io ne raha tsy tentsika hoe ny lalana eto Madagasikara dia 49 250 km zay ny lalana eto Madagasikara. Ny FCE nefany dia 836 km fotsiny. Zany hoe ny seha-pitaterana zany eto Madagasikara dia mbola mahazo mivelatra be. Raha ny lalana ny jerena, ny lalana mbola fantatra rehefa tsy fantatra mety mbola mihoatra lavitra noho izany. Ka raha ohatra ka io hoe inona zany mety ho fiatraikany, inona mety ho tombony ny tombony aloha zany dia tsika rehefa mijery zavatra dia ho an'le mpanjifa foana. Rehefa misy tombony ho an'ny vahoaka, zahay vahoaka, zahay mpitatitra vahoaka dia fa tsara zay satria azadiny fa ny fianakaviananay ne misy toerana zay tsy ho tonga amin'ny fiara mihitsy fa lalovan'ireo fiaran-dalam-by ireo e. Dikan'izay anisan'ny tombony zany zay ary ny famoahana vokatra ihany koa dia anisan'ny tombony lehibe ny fametrahana nyity hoe transport ferroviaire ity. Ka za mahatsapa hoe tokony fotoanany zany zao ahafahany izy ireo miverina indray manatsara mba mifameno e ny any amin'ny tsy tonga ny atao hoe fiara fitateram-bahoaka mba tonga an'izy ireo dia mifameno eo dia ny azo tombony amin'izany dia ny vahoaka foana, isika foana samy mahazo tombony. Fa tsy matahotra ve nareo amin'ny fifaninanana mety ho isy mety hoe parana marché parana voyageur moa zany tokony lasa ny fitaterana ho anareo, mety hoe lasa makany daholo ny fiara ny masinina ihany koa isan'ny mazaka entana maro manahoana? Araka nazavaiko teo 49 250 km ny lalana manerina Madagasikara. Tsy ho tonga ny transport ferroviaire daholo zany. Fijeriko azy mbola azo velarina tsara zany le seha-pitaterana eo amin'ny fitateram-bahoaka sy ny fitaterana entana ka tsy tokony io tsotra e. Ny anay dia ireo amin'le seha-pitaterana dia any amin'le fanatsarana le kalitao de service, zany hoe mahafa-po ny mpanjifa ny fandraisana ary zay no ezahanay eo amin'ny tompo-piantsonana Gare routière Makisy. Somary miverina kely amin'izay moa za hoe rehefa tsara ny fifandraisana dia aloha isy ny fifananana dia hitantsika hoe manao ahoana sy manao ahoana izy. Aleo ny mpanjifa nanasafidy tsara e. Ho an'ny mandeha fiaran-dalam-by mety zay no araka ny teniko tena am-piandohana hoe tiako izy io satria ny raiko dia piasa tao. Fa ho an'ny mandeha sur route en commun kosa, transport en commun kosa dia mandeha arak'izay. Feno dia feno tokoa ny fanazavana nentinao mahakasika izay ankasitrahana ianao ny vahiny tato anatin'ny fandaharana journal de l'économie tamin'ity anio ity, ankasitrahana ihany koa ianao manaraka ny fandaharana hatramin'ny farany veloma tompoko.